Akoragna ô! Ehe tsara fogna akory e! Ho zaho dy, tsy niany mo lavapiky miboaka igny? Ia, marigny tokony tambitry niany marigny gadranazy igny hiboaka niany izy zay. Tsy mifangômana zay ny alan'ny lavapiky enim-bôlagna zay. Ma zany boka fa tsy koragniny ragnao e mbô hena tsara be ndraiky zaho ngôma e vadiky tiako ke tsy hangôma zaha fa raha tegna mampiasa lôha zaha alôha aketo ragnao raha milomanay tegna izy kôfa miboaka avy ao izy igny. Oharagna ô! Hiala amin'ny mahazatra. Ino? Hangalatra ndraiky mô? Mbola tsy joroako rogny e! Izy edy zike i nahagadra azy ke mbola hampody ndraiky koa! Asa aby migadra mandramaty izy aveke mbola nahazo enim-bolagna igny ke hangalatra ndraiky ke tsy ho mandramaty eke ve? Le problème nahatratra zahay baka avy taminazy nandribadriba fady moasy efa nivolagna tsy mahazo miboaka andro robiao e mbala niboaka fô izy. Maragna oe za tsy mahay zany fa izy kofa miboaka avy ao izy andiniko velontegna hafa zahay moa tsy possible eky andeha hingalatra zany zany raha ambarako ana ary ena aza mandehandeha ataoko izy ko mbola raha magnanjany fogna andeha volagninao mivadiky oas. Ehe, izy koa magnanzegny edy handigny azy zah aketo agny mbô hiarahaba izy afaka gadra e. Ny ahy zany edy raha eky aminao e. Izy koa mbola hanagno ramose ki andeha hingalatra, tegna tsy fagnaraka aminahy e zany raha ambarako anao. Ary le raha tegna mahagaga zaha aminah baka anah tsy ary takatra. Ramoseko fogna voahorohoro ake isan'andro isan'andro. Ary eo amin'ny olo mpiara-miasa, izy koa fa migadra karaha igny ramose ke na na vary kapoaka araiky tsy fona ao aminazy andeha terigny aminazy eka. Hein! Ragnahy koa. Za koa mandeha magnatrika an'igny akankony e, tonga de efa samborin'ery zalahy. Zany le tadiavinjare zah e! Bon, zao basy raha mba kona farany, niany farany finamagnanareo izy koa mbola hanagno izy andeha hingalatra edy enà vadiky miboaka avy fa hihaogna am raha tsara eky fa tsy ndia tao amina andeha hingalangalatra anao i za tsy fagnaraka am raha atanay ko mbola magnania fogna raha atanao. Mpoa mpoa mpoa! Welcome, bienvenue tonga soa, miala agny, miala agny vadinà. Oa! Noël! Ary sakin-jovy ndesiny. Avy vadiko! Noël eh! Ah zalah! Mbola tsara reo ato a! Mbola tsara. Ah! Azovy tô! Raha hira de nagato rô! Zao ndraiky ry mivadika rô fa miaraka e! Ah attention fa nakla ty eky anà Stefano o! Arahabaigny malôha e Noël eh! Ah! Fiarahabagna mbola tsy vita anandriky fa mamaraha. Akory ampigadragna ka zalah, akory raha ka. Hum! Pah! Ambarako anà ingahy, tsisy raha môramôra ka. Tragnondriagna un mètre, akongo mantsy mandeha, biribiry zay mampaventy, lôha kôla, hanigny tsy zarizary, sôrotro tapahagna. Ah! Tofoko eky e! Tegna tofoko! Ary kô mbola mety laolo, tegna za mangalatra fa tegna tsy maintsy mihinagna ny tegna mihinagna ny tegna mihinagna ny raha tsy marigny ka. Zao izy Noeleo e! Manomboko am zkeo i nareo roa fa tsy tokony mpinamagna mintsy. Izy kô hinamagna mbô miray am raha tsara fa tsy nde ngalangalatry. Tianà zkey raha mahazo anao i! Are roa niara nangalatra anà zay raiky fô mandeha migadra akagny e! Za tegna tsy tia raha magnani Noeleo e! Anao izy ko mbola migadra am raha atanao io am magnaraka. Tadidio tsara fa za tsy nde hindigny anao aketo fogna. Lany fotoagna anaha. Hanigny hoaniko akato tsy zarizary. Za tsisy mpamelogno. Za tsy maintsy mizaha olo hamelogno za fô fa za tsy hiambigny anah zany. Izy ko mbola tia anah edy zaha, fadia mangalangalatry. Hagnontaniako anah vadiky dy, azovy olo namelogno anah liana ndraiky nagnome vola anah tamzah nigadra, asa nagnano koetra anah vadiky? Ambarako anah lavapeky, Stefano i vavolombelogno. Mpanasa lamban'ologno, mpibôtibôtin'ologno hasako tô te. Nagnano andevon'ologno, mpanasa lamban'olo isan'andro vakin-jagnahary zay mizaha tany hinanagna fogna. Bon! Reboka vesiko mirokoragna ake fô, za nitazagna fô. Zao rô izy lavapeky e! Alô tsika andeha am port agny andeha pisehigny an-dranomasigny anao io fa tsao fogna anah mipody akagny ndraiky. Zao liana e! Ambeso hely fa andeseky an-dranomasigny moa, aleo magnadio hegny fa beka antegna tsy mipody am-pigadragny ko moa tegna hempaka eky vadika e! Hempoka miely fahagna, tofoko. Ok ia, ndao edy mô, aza ela mô tsika tô mbola ndivanga lambanao e, aminaha ake zay mbola misy vôla hely evitagna zany. Eh ok, zagny ry itiavako anazy Eliane eh, hum ok vadiko ô. Ke karakôry la fepikro? Afaka gadra baka anazeo. Ke karakôry aminjay mô programme antsika? Hitohy sa hajanona? Hehehe! Zao Stefano o! Atsika nge tsy maintsy mipody de moasigny satria izy tegna vandivandy marigny. Ahodiny amezany zah ko tegna tsisy possible. Izy mivolagna atao maso be tsy mahita nefa zah mbola nibolegny fô izy nigadra voa afaka. Mipody. Ary koragnan'ny vadinà rô tsy magneky antsika hangalatra eh! Iko ny tsy ataheny e! Iko ny vaiavy e! Un plus un égale 11, tsy hainy moins un izany. Ka misy ihany toy. Huh! Ino koa vao vao hiboaka tô zalahy? Ha! Misy gankony tsy karaha tsy hainao hoe hanakory ho avy aminahy toy e! Ah! Andraso de lahatra voantsikidy toy! Hum! Wah zalahy! Ary vintagna gany ho avy toy akagny! Hum! Teraka Lakôsy e! Mety gany tsy manjary raha to fô andeha handrombaka raha ato! Ah! Satriko poagny tô le baba e! Andraso tonga dia efa sosorako tany malandy varavaragna anah fa sao dia mipika aminah vintagna raha tsy manjary avy agny izy ndraiky fakofakonao avy agny hein! Eh! Ouii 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 Antampon-doha fahignagna Olo maloto mitsy le gang to ho avy Moa moa Ha zalahy e olo tsara hitako aky araiky toy e Raha naorotro menaka kisoa sa raha olo nagnino izy ty zalahy ha? Ambilazo avy ake fa fankahita tsara zahay niany. Zao rô izy e, kena kama fa ndeha 204 rô. Oh fa misy akato. Fa zao izy lafa peky. Atsika avy mitady lahy avy akao tsy maintsy hangala hody mahery vaika mitsy hody vaovao. Tsy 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 maintsy baka. Le taloha jiaby aravogna ata tsisy manjavogna le vaovao fa lentsika zehy. Bon, azovy mô hinday koragna amintsika, anà sa za? Calme, calme anà rasta fa tsy maintsy za minday koragna fa tsy anà, sa za tompony holagna. Ô, ôdy ny ato ô! Afa hitako rehetra afaka nomaly de nare toy. Huh! Matoa na legamo tsy hita hatry ny ela zay, misy raha mampaloto anao agny. Taiza na legamo? Moasy be koa ô! Tegna mbola gadra enim-bolagna zah mbola voafaka nomoaligny fo moasy eh! Aiaiaiaiaiaiaiaiai! Na tsy nandalo tsy nandalo ny ranomasina allo to haigny Eh! avy etoa manao topitopagny rano tô na fô tsy possible tsy possible Ia! loza oh! Mamoafady tsy miditry an-tragno anahy mihitsy anah koa tsy raraka aminao rano rano amy tagnana toy agny ah malakilaky anao za. Ia andeha kony eh! Oui. Aiza moa tô? Agny re dadilahy tsy mandrefagna avaratra allo mijanogno an-tany agny fogna Ah, vintagna raha tsy nindesin'ilay gang tô fa tsy miditra aminahy toy. Ya. Huh. Foa. Mandroso amizay nareo zalahy. Tsy regninareo moa zany tany Ya, hiditra e. Akory akato dadilahy e. Kabarinareo avy agny zalahy. Efa hela maro boka zay nangala ho taminà raha moa sy tsary nahomby. Hangala le vaovao zahay zay asa hanakory ko tony ihany. Izy koa masigny ha pare koa tsy masigny hein! I mahita azy. Han! Vavanà le gang vavanà tavy môramôra han! Ke le tegna tanjognareo tianareo hatà môlô mô manakory? I i le mikariposy tsy regny regny avake le mpanambola jiaby fitahigny ary tsy mety takatra koa zahay manjavogno fo sika mikariposindre. Afa ninday 203 re avy agny. Efa pare kony e! Ato kony efatra e fa tsy telo. Kony hagnano azy. Tonga de hitanareo eh! Minday sakolahy maventy tsotra aignareo matifitify madiniky reto, akolah bosy io! Le gedabo regny miaraka nareo minday eo akoho zany eo mandeha toy, avy eo amizay testentsika re masignina aketo mihitsy akoho io izy koa fa miboaka le famasignagna nareo ndray mikaraposo anahy tompiny zany nankamasigna azy tsy regniky. Zay! Alefaso malakilaky ary dadilahy fa zavanay ho azy. Anao niany hiova bitro anao niany ligagno lava loha toy anao tsy mety ny gasy akoho ligagno tery moto lohaka tsy efa nazava taminareo moa zany teo zalahy. Ah ya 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 ok basy e zay basy ny vidéo koa zagny e zay avake mipody ato. Zimo akoho vaviny sa akoho lahiny? Oa mbola anako ligeny za ligeny nenagna taminareo ty akoho vaviny akoho lahiny zahako lahy gedabry tsy efa za nikoragna tamina anasako anao e ha. Eh eh zimo ta ta menamena sa ta jobojoboko? Miboahana ry zemo menamena ligagno. Ah ya ya ata le mitsingo sa le mandeha normal regny? Eh ndao re miboaka. Foa foa. Azy ramatoa ny Pasteur eh! Zany fô raha dianay ao aminà akaiky Pasteur baka tsy ekeky eh! Volagniny ao aminà fogna raha dianay. Zay, alohan'ny antsika hikoragna malôha hivavaka hely malôha antsika. Ry Andriamanitra Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina ô, tonga eto ny mpanompolahinao sy ny mpanompovavinao, mitondra olana izy ireto ka miangavy Anao izay ry Ray lolohavina tampon-doha mba hihaino sy hiatrika izao resadresaka ataonay izao. Amen. Zay, alefaso amindray ny koragnanare. Tegna mamegnitra azy tô ramatoa eh! Fa tsy maintsy volagniny aminah fogna azy tô niany satria fa zany raha dianay. Tsisy tokony hahamegnitra anareo hivolagna zany satria zaho agnisan'ny ray aman-dreninareo koa zaho. Tsy zany zy ramatoa fa vadiko io mangalatra migiaka toaka. Nefa izy volagniko mbola tsy ety miôva. An-han! Manakôry zany Tsôfa? Anako ny lohologna agnatin'ny fiangonagna akato e! Zany ze koa heny kristiana namagna aby re ino raha atana? Tadidio tsara Jôfa o! Afaka alagna amin'ny place-nao anie anao ary tsy avela handray fandraisan'ny Tompo. Keza migiaka zina e ramatoa ny pasitera mikonjy antragno nefa tsy miboaboaka antokotany na ho aiza na ho aiza fa antragno fô tsy ataoko fantatra be sy ny maro zy. Hitanà Jôfa? Anao efa agnisan'ny fitaratra agnatin'ny fiangonagna akato, agnisan'ny lohologno izany. Tarafin'ny kristiana tsotra anao. Ino voasoratra ao amin'ny Matio toko fahadimy, andininy fahatelo ambinifolo? Amin'ny anaran'i Jesosy amakiako azy. Ianareo no fanasin'ny tany. Fa raha ny fanasina tonga matsatso, inona indray no hahasira azy? Dikan'izany zao fa ho ino varany ivavahanao nefa anao mbola misotro toaka. Anao ologno mahalala anao. Ehe, izy koa zany de tany tegna mifona ramatoa fa tsy hagnano eky za. Ehe, tsy tokony izaho anie hifonanao amin'izany Jofa fa le Andriamanitra ivavahantsika. Hum, ehe, hifona aminazy basy zaho. Sady voasoratra ao amin'ny soratra masiny koa Fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka. Ehe, misaotra betsaka ramatoa tamin'ny fagnanaragna fa manomboko lagniny niany, hiôva za, ialako figiagiahan-toaka ao am sitrisitrika an-tragnonay ka fa hitan'ny Andriamanitra moa zy zany, ya, za ndraiky saika agnontany pasitera moa raha losogno nagnaiza? Izy losogno lopitaly, misy kristiana namantsika zay ho tafiditra lopitaly de lasa agny izy nandeha namangy. Azovy eky zany ramatoa. Tsy zovy fa Françoise e, le chorale amintsika ka. Niteraka baka izy de nididiagna. De loso agny zany chorale antsika regny miaraka am pasitera. Ya, mandalo zahay ramatoa e, fa andro mahay hariva. Ehe, nihinay jiaby igny ramatoa e, am dimanche koa zany. Izy tsy raha atahoranao madamo, ataoko misimisy jabora mihitsy ny ihinao e. Ia, asa lakady le misimisy jaborany kony tegna tiako aminazy ramose oe, aveke mitônga alahelo amin'io toa igny. Hena aby ka zto aharoko fely mahôgo tsy maintsy hena matavitavy e. Ia fa haiko io madama a, haiko raha tianao. Wah! Andriamanitro ô, ino eky raha magnanjany? Aha, izy sino, anao nisy olona nagnadona anah tafara taty io. Hainao olo bazary eto fa nisy zisiky madama a. Anao io tokony mivavaka madamo, koa fa misy raha manaitra anah hely fa Zagnahary edy tsaroanao. Ia, satria boka Zagnahary nivôlagna hoe mahatsarôva azy amin'ny andro rehetra. Ia madamo, mivavaha ho anay ianao fa zay tô tsy de misy fotoagna loatra hivavahagna zany fa mivarotra hena fa asanay isan'andro vaky, magneno akoho. Ia zany ndreky hono tsy de ologna be fa le fônao mino azy sy mankatò azy fôgna ny zava-dehibe tsy hoe resaka hoe fandehanagna leglizy isaka dimanche e fa fônao koa fa mino mankatò Andriamanitra anà fa izy edy. Bon, pare henanao madamo e, izy ty mandalova matetiky madamo e. Ia, mbesa zay za volana agnatiny tô. Oa! Ee zeky lah volanakah, na poketranakah kony tsy akato mbô loza io neky tô Andriamanitro ô! Afabaraka ny lalahy tô eky zlah zah niany e! Moa! Tsy akatoko ny poketranakah lalahy e! Ata manankory eky antsika tô niany e, eto eky laza tô niany tegna higadra anao eky donc tana hamidika anao e! Humm! Zay zalahy nagnano natsiditsidiny anao teo io zany nikaroka ny poketranao tamin'ny fotoagna igny? Eh mety zareo e sady devoly kony tsy tery lalagna e! Ha zalah! Manakory eky anaovako anah ramose nefa hena tô tegna ilaiko e! Ya! Zao navatsika anazy madamo a! Hitako anao io boka tegna olo mivavaka ke andesy fo fa amin'ny magnaraka atero volanah. Eh misaotra Andriamanitra eh! Aza matahatro ndraiky ana amin'igny fa tsy fombako le mikatrikatra am'ôlo. Harivariva za mipody magnatriky vôlan'anah izy tako tombony aby ambony. Ok! Merci aminao madamo, nanafinaritra. Ia e no malafo be, tahin'ny Tompo ranadahy e! Aza aza adigna mahatsiaro Andriamanitra. Misaotra ô! Yoo. Ia, izy koa tery ny vaiavy igny volanakahy amin'ny folakandro igny, za zalahy hanokagna andro araiky amin'ny herignandro toy hivavahako amin-jagnahary e! Satria vitsy olo managna toe-tsaigny magnan'igny, mivavaka marigny madamo igny kay. Zay la vepeke e! Afako maso midiboka handry vazo partage fa ela loatra e! Hehe! Calme, calme na Stefano! Le mpikasa vehivy tazo taroa igny mbala zahavagna asa ohatrino volakato ambeso hay! Somary helihely izy zany! Holahola! Roy aligny edy vola agnatin'le raha be ny vehivavy tô! Ataovy sérieux ary ino raha agnatin'ny enveloppe tô ha ino? Ndeso ndeso atao joie lava pecrol zavako joie. Igny raha oe zavo agny sao misy volako agnatin'ny voaloboka tao hum. Andraso zavako azy ary ino taratasy tô sao saiky e. I saiky? Anapaka za taitaitra karaha manaitaitra za fô. Mba vakio sao tsy mijoie angia i. Misaora Jehovah Andriamanitrao alahady faha 30 janoary. Voka-dehibe ny fiangonana. Be! Fivavahagna atao le babe, izy. Ehe. Aria ho any, aria! Tsy mila. Hum. Jesosy nino koa zany. Bon. Total volantsika azo niandra oe, roy aligny sy ray hetsy. Hein. Za manignalignaligny baka zay. Rasay zalah, rasay. Azoko tsara baka lavapeky. Olo nangalarintsika poketra teo mivavaka. Atsika dotsy ndraiky azo tsiny amin-jagnahary. E e e e. Haafiko anah ingahy toy e! Anah ko andeha am-piangonagna, mandiana anah mazava lalagna fa za tsy mitagna anao e! Hein! Anah moa mbola tsy fay fô tam-ponja tagny rô! Hein! Mafy nanana mahogo tagny zay o! Ndao are alô! Hum mahogo? Hôly ingahy tsy maty koa tsy amin'ny androny babà! Za andeha hagnano bazary mivanga steak ateriko madame naka izy efa mandigny zay ho agny fa masaky miandry ohatry sary tsirangna be lagna fogna. Ok zany e! Za io boka andeha am bar hely akato agny handinidiniky velon-tegna. Oh baba, mbô manambady ana aminjay anke namo afa goalahy rô na io e. Hein! Za ko lava-beko mbô mizaha e! Antegna mbô magnano hevitry farafahaizany moa antegna tsy tian-jare ke atakory? Ambeso kinga, igny vaiavy igny hely igny antsofoky. Tianà mbô izy sa manakôry rô? Hein! Izy boka ko magneky za fa pare koa. Ary za mizaha izy igny indrindra kinga. Fisikinagna anazy igny, fisikinagna olo mihaja e! Hehe! Azafady edy mademoiselle a! Tsy hikoragna aminà hely zahay io, misy hafatra manafinaka hely alefa aminà ty, asa manakory? Harena io tsy magnaja olo ana io, andalabe ana magnantso za. Azafady princesse e! Satria boka tragnonà tsy heky. Tsy misy nahitako ze milalagny antsôfiky. Fiangaviagna tompoko ô. Ataovy malakilaky koragnanà mbô za ndeha l'église e. Zagnahary am tany masigny e! A l'église aiza koa ô? Zay nefa tsy idirana laligny eky. Hitanà mademoiselle e! Hitanà namako rô hagny mbô tsy mahay vaiavy nefa ndraiky tagnon'azy amin'ny fageda! Dikan'izagny, asa manakory are roa ko arafika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy nare zany? Koa tsy magneky mivavaka aminay, za tsy magneky azy e! Ia baka, anjaranà baka mandresy lahatra aminazy, andivavaka aminareo agny, rese lahatra an-tragno ka ho izy, nare ze mikoragna, tsy magnino. Alfa Soto ary izy. Ô Sodoma! Ô anakony e! Avy eto! Azovy agnarana azy io? Sodoma? Ii, terme fô io, mahay anah boka samy tanora tô, samy magnanta terme ke fa mbô tsisy agnaragna aby, Stefano oragna azy. Ireo izy e, areke mikoragna are fa za rô fa andeha e, eo are mahay lamina areke. Zay oe, za fa izy. Ok ragna oe. Tsy zay ndraiky zay madame fa tena ambady ndraiky zay fa tsy mahasahy mikoragna amin'ny vaiavy e. Zany, anà moa ndraiky miasa? Ouh, miasa zahay ô. Tô ndraiky misy vola enignanigny hely tazoko tarô hagny. Efa asanà edy nazahoako izy tô. Tô, tô, andeso akagny tô. Ehe, za tsy hangala vola anà. Anà koa tegna tia zah marigny, anà mila mivavaka aminay eo agny. Ô, za hivavaka izy koa zegny edy e, tanterahako sitraponao. Bon, za ze aterina mandeha mivavaka e, beky hitanà tany misy leglizinay. Are aloha base e, voadrobaka programme-nà. Zay tera-tsika andeha agnaty bar aka hein. Ouh, za tsy tia lalahy migiaka toaka e! Eh, zegny boka fa tsy tanteraka eky zay. Andeha hizaha marigny ma tsy katôly ihany na za na misikina lamba lava tagnagna ndraiky velondriragna mocassin. Tegna tsy haiko ny tany atao e. Indra nikorango taminah tamin'ny anah afaka gadra tam robiao igny. Mila mivavaka tsika am dimanche o zah. Ndaha tsika zikeo. Tô ndeso baiboly tô hain. Mbô marika ahitany namagna anah fa tegna mpivavaka marigny ana zikeo. Pah! Raha mbô ino mba raha agnatin'ny tô ato Liana? Tenin'Andriamanitra agnatin'io, ino koa raha agnatin'ny baiboly. Mba manjary zavogna hely izy tao ato, sao mampiava fôfogno. Ia zahavo izy efa aminao ianà mahay ho azy ianà mahay mamaky teny zahavo akao ino raha tiana koragnina. Andraso edy sokafiko hely izy tao ato humm pah! Tsy entilahin'ologno hamaky gazety be magnantaoliany tokony gazety e! Zahavo ah! Tsy voavaky io e humm izy amin'io tsy mba misy sary fa sôratra ohatra fa te handeha Diego sôratra. Ty sarin'i Van Damme humm za tsy mila. Mbô vaky hely boka sôratra agnatiny ka tsôhô zany koa fagnantsôvan'Andriamanitra anah mbô hitarika andeha amy lalagna anazy. Sôratra hitako voalohany akatondreo sôratra hoe Matio azôvy koa Matio zagny ato ô azôvy tiako heo ampsd tô misy sôratra raiky tô ndre aza mijangajanga. Aza mangalatra hum efa tiana naboakana za tao liana an! Merongologno ana tô i. Oa! Raha nizahavana attaque na bokona manankory koa zany edy le tsy azoko e tsika tondy hivavaka tsy mila miady. Toro bokona liana e! Karaha miseho be loha ndriky aloha kanaka ndraiky izy magnano mafy boky hely o izy amin'ny raha hely hum mekena tompony egny. Aza atsipitsipy magnania bokin'Andriamanitra Ndao soagny hum ndao. Maro devoly natao noely o! Azalahy e! Tsoriko aminà tsara noely fa za mipody avy am-piangonagna tô izy koa tsy magnaraka za edy enà afa tsy mody an-tragno akagny za fa za tsy maintsy mody amin'ny ery mamako akagny. Eh, ya, ya, izy koa zagny aleo tsika andeha basy e. Jesosy sakaizanay, Jeso anay. Ary enà zany anie mpivavka foana e! Nagnino moa na misary lefaka ndreky halatralatra irô? Izy to ako tegna tsy kiniako fa i tsisy tady vôla baka atakory ze raha ake fô ta. Hitanà vadiko e! Mangataka amin'Andriamanitra mivavka tsika, atsika veke mahita hasa fô mô aza mangalatra eky mô vadiko mô zala tsy tia ô! Stefano le aza raha hagnino hagnino tô koa voa costara sahanty koa ze amin'io vody jiaby sa tany misy tsy ndraiky kariposy olo antokotany eky tô niany am fiangonana eto zara tany re igny mizaha ologno. Ehe, aza tazany aby izy fa mety fa hiova fo izy matoa nandeha nivavaka. Ary ezovena azy moa vaiavy iha igny. Pe! Tao avy tagny tambony igny ta bazary be tagny zay hizara vôla igny tao le namboariko taminazy igny eh tonga ingahy eh hiova. Ha tsy azoko. Vôla nino moa izy indrasy anare tagny zany eh? Sy hum madamo koa io fa tsy hainao eh io tsy maintsy mirikarika fô bandy eh volan'ny kandra io eh akôry le babà ragnamo i. Be moi nidiram-boa ny rato. Anà mora andeha hagnino atô rô? Mbo ino raha de natao mpangaro paosy be eto rô? Hagnino am-piangonagna akato koa? Ha! Avy koa anà tô lafa be. Asa tambaragna akory zegny e! Asa misy fangala baraka. Alô aminjay tsika hidriky Stefano e! Zay lafa be kay, zay hiala fa. Zay hitanà hidriky chorale mitsy miaraka am madamo anà. Pah! Mbô magnevy koloko regny e! Kôry chorale nino eh mahita azy. Zahavako de maraigny tineny amin'ny antsoy tsena i tsy ndeha karaposa bazary be on koa eto mahita azy de même pas loin. Zay antsika hipetraka agnivognivo aketo e. Mah! Maro manambola daholo ny vavy kakato reo e! Karaha minday sakisaky madidio, costard. Tegna manambola e, katikaty entana ka efa mirokadrokatra. Ya anah mbô môramôra fa tsy mila maresaka be magnano zany eh zalah eh! Ary ino moa raha aloka reo e! Tsy karaha misy lakroa geda be e! Tsy ndraiky fasagna takato e! Ah i fasagna e! Môramôra edy nano eleo an! Wah! Alako lefoka be magnanino niany! Hitanah olo zay fa mitsangana manomboko fotoagna aloha mitsanganana. Hum! Tsy ndraiky karogniko paosy ingahy laoka tô! Karaha miboaka jamais vidinazy i farany. Ah tsy dinik'io eh. Oa! Zagnahary eh! Hagnino moa nalava-peky? Ikaroam-pasinao laoka ato? Maty za Zagnahary fa ba akeky za eh! Oa! Calme calme na madamo efa azoko ny tao eh! Efa nentsika, goûter mody, bazary. Bon! Koa efa mantotso hologno, tonga dia efa miboaka za mandeha mody sao misy fisavagna fogna. Eny mandigny fotoagna isika ravagna fa za agny za mandigny anah antany agny, agny am rond-point egny. Indriamanitra o! Efa niezaka eky za nitondra izy an-tragnonao akato fa mbola nangalatra fogna izy, mamela azy Zagnahary fa tsy fantany ze ataony e! Dika zay baka lavapaika efa antragnonareo ato, tsy zay? Afa atao izy ragna, afa nahomby edy izy tany ka rompôsin'olo talôkanay. Mahazo aminahy izy niany avy an-tragno akagny. Ary za niany tsy maintsy magnorogno entagna fô za hody fa za tsy madigny fagnahy magnantô. Oh, tsy fisaragna zegny tsy solution de ragnao e! Aza beko magnanjaigny ena. Ke hafiriagna izy hiôva ziska izy indesika am-piangonagna mbola magnanifo fagnahy anazy? Mbô nieritreretiko hiôva izy naharegny toriteny tany nefa tsy tambognan'izy hagnano alifahagnanazy fogna. Mbola voa hanomboko fotoagna izy tafa nikaropaosin'olo taloha kanay te. Ino raha nikoragniny eky ve? Andraso ake zaho izy fa ve mipody izy losogno igny afa tsy nipody eky. Humm afaka ato ledala, tragnonareo ndre efa misokatra, efa misy vilagny mitotra antany ndre. Aoh! Hagnano saosinazy aminjegny tavela, ataoko matsôlaka ataony ihany. Oa! Ary atagny madama Faravogno, mba malaky ravogno fivavahagna atao ato eh! Ary raha hagnino atao mana izy Stefano rô? Mipodiana akagny fa atao tsy kapoka anah ingahy. Mila mikoragna antsika roa Noël o! Za tegna tsy tia toetrinao e! Tegna tsy tiako, tsy tiako, tsy tiako, tsy tiako aby regny. Zany raha nitongosako Stefano i, izy efa niova na tsy mety miova mihitsy amin'ny fagnahy tsy manjary nao i, jusqu'à friagna na hagnania fogna an! Za tsy hiteraka aminà laha te izy ko mbola magnania fô fagnahinà. Zao raha ambarako anà madamo, Zaha kapokaze masiro, poulet de chair, nivanga vary fotsy zato kapoaka, agnatin'ny herignandro bazary jiaby fa vita, ino koa problème? Stefano mody fa atsy kapoaka Stefano, allô mandeha. Oh baba, zao vao baraka agnatin'ny eglizy akao e! Agnatin'ny eglizy aky nangalarigny? Ha! Grave zagny! Oh Stefano, Stefano, amaregny ko ingahy tinene. Niany mbola dimanche agny atsika miray fanojo am fanaovagna azy agny za mizaha na maregny ah na maregny koa kagny eny mahita azy ndana mandeha fa zay ry madame nakahy koragna tsy zagny tsy idirana azy agny aleo mandeha. Bon, ya ya, hiala za. Ok lava peke, zahay ragnao eh, zahay fa tsy mangalatra fa kristianina. Ea ok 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 ô Stefano zay agnorogno entagna za lava peky e eo ana ndraiky halahala botina halahalatra tsy ampanjary niany zay fa za fa handeha. Aiza moa hitorogna filazantsara? Amin'olo marigny sa amin'olo meloko? Ia, izy ndraiky kony amin'olo meloko e! Nitoriagna filazantsara zany. Ary magniza sy torina filazantsara anandriky agnandeha hody an! Toriboka zah madamo, zah kony meloko e! Mbô mbarazaka lalagna mandeha amin'ny Andriamanitra agny eh lalagna eh lalagna eh aiza mahafaly anah ndraiky ela za dôko tianah dôko za andeha andeha amin'ny afobe igny maty be ho agny mais mais igny tiana aminazy toria zah madamo diso toria. Anah zala lavapeky mbô misia fagnahy ekenao e! Misia fagnahy zalah anao e! Efa impiry zay teny zany ampodipodiky aminao hoe misia fagnahy enao fa izy koa mbola mitohy fogna fagnahinao io za tsy maintsy misaraka anah en plus izay za tsy hiteraka aminah koa tsô harahin'ny zanako fagnahinah tsy manjary be magnania. Izao izy madamo, aza beky misaraka anah amin'ny anaran'i Jesosy. Anako tegna vavaka marigny, aza magneky amin'ny saran'olombelogno. Vavaha zaho mba hagnaraka anao agny amin'ny marina vadiko tiako ô! Liferika aloha araiky to. Ataovy voalohany sady farany. Izy koa mbola misy amin'ny magnaraka, ataovy agnaty lohabenay fa zaho fa tsy hijanogno eky ary tsy hagnenky hitoritoriana teny eke zaha. Misy teny zay ho aho hitako am baiboly akao hoe lioka izy zay doko eh! Mangataha dia omena ianareo, mitadiava dia hita ianareo, dondona dia sokafina ianareo. Ke ino ndraiky moa raha tianay koraigny amizike zany? Zah mangataka anah mba tsy ho saraka madame, tokony magneky baka anah. Ke zah moa tsy efa nagneky aminah, efa nivolagna taminah zah teo hoe tao voalohany sady farany ho zah, fa hidoko edy zaha. Fambarako koa anah ndraiky madame vola tagnatin'ny jamais vide igny hehe. Dimy aligny, dimy aligny madama. Tonga de nahazo za. Nody. Ke manakory ary tafarafara ta madama? Tsisy fisavagna hegny eky. Ia, nisavaigny tamo, tsisy olo nahatakaragna azy e. Ary pasitera ta tegna vignitry mintsy e, na za ko nangita kitika na raha koragniko tsy haiky e. Noho ny fatahorako an'Andriamanitra ndraiky tsy kafôsako izy ta fa atahorako ndraiky na voaregiregy aminazy zany de tsy nafôsako ndraiky nangigny fô zaha. Moa ampy dobo za ndreky mandeha madame ha eo eky anao e tsy maintsy tomoniky tomoniky anao madame tsy efa miala anao Hum, afaefa zany e, afa mihinagna alahelon'olo fô eky atsika tô isan'andro vaky zay. Ana Jofa tegna mangala-baraka zah ana io. Ezaka ampiangonagna ka ana milaza very raha. Olo zay mihevitra antsika farany olo manambola amin'ny tanàgna to. Zao izy madamo o, alors ka za hiditra ampiangonagna, nangala rakitrinahy tagnatin'ny jamais vide io. De rakitra io amizay moa nataoko tagnatin'ny paosy anahy alohaka, jamais vide io nataoko am paosy avy afara. De kôfa tonga amizay zany lavanty io, za agname volan'ny gateau nata lavanty ta igny, nitsapitsapaiky jamais vide-nahy afa foagna tao. Dikan'izany raha azoko tsara, olo tampiangonagna tao fô nahomby azy. De am rariny be zany zaho, izy kô hivôlagna amin'olo tao hoe very jamais vide-nakahy. Moi tsy haiko Jofa oe! Fa vola roy aligna anahy nividianagna gateau igny mila ifena zany fô nina. Anao tô ndraiky mora hazoniny madama. Antsika mpivadiany kony e! Mbola vola antsika akato koa igny fagnizany. Ya, ary antsika tô ologno araiky fô. Afa natambotr'Andriamanitra. Ary igny jamais vidinahy very igny tsy ambelako salama. Tsy maintsy andeha am pasitera zaho de sokafigny zay fagnadihadiagna. Oa Jofa ô! Toeragna fitezagna fagnahy koa ny fiangonagna zany e! Ke tsy haiko hoe ino enquête tokony ataoka amizany. Haka tsy raha police ke na gendarme. He! Ke tadiavina azany hangigny fô zany etsika tam vola 25 tsy hita trace igny e! Ambilao agny zany e! Mety hahasoa olo nangalatra azy fogna raha zany. Hehe! Niavotra mihitsy za aminao. Heveriko fa ho anah anie ho sarotiny aloha karaha toy e! Kaiky anao tô zany tegna mivavaka marigny. Bon, eo malôha anah fa za hiboaka hely. Asiako cossom hely gegeka toaka hely fa za tegna tsy tonga kasa aloha anahy amin'ny vola anahy very igny e. Oajo fa ô! Mbala tsy niditra amin'ny lôhanà fô fagnanaragna namiagna anà farany igny. Karaha mbô fanafy zalahy raha nivolanin'ny vadin'ny pasitera igny e. Tss! Vadin'ny pasitera ndraiky pasitera tsary ndraiky tojo zaho mamo. Anà fô izy mikapokapoka aminjare i. Ary raha zany tsary ndraiky hainjare. Izy koa tsy anà nandeha tonga de nitsipoditra taminjare tagny nandeha nagnambara. Hazonà tampitika baka zah igny. Helo finoagna rô hanatô eh. Pasteur ndraiky vadiny zany atahorana mô tsy Andriamanitra zay tompona. He! Zao raha ambarako anao madamo, ino raha voasoratra agnatin'ny baiboly ao? Tsy misy marina na dia iray akory aza. Ary sarotra amin'ny mpanankarena zany hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany. Dikan'izany zany famonjiagna natan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliagna zany tsy tsaroana? Tadidio tsara Jofa o! Na Petera Nandao azy intelo, nefa mbola natsapa ny fona taminazy. Avy eo izy tsy nagnano eky, ary nitory filazantsara, Anao ndraiky olo mahalala be magnanio, kine magnano olo fahagna be oke. He! Ke ino zany raha tokony atako? Sa zaho tonga de hivadika am divay satria divay boka miasa leglizy aka? Tsy magnino Jofa ô, za hivavaka ho anao, baika anao mbô tsy ho azon'ny fakam-pagnahy ratsy amizany. Tssy! Vaiavy koa tegna miseho olo marigny am tany toy. Ah! Izy doko tegna mandeha mahitsy, lombolombolon'i Kristy. Ara ino ma raha mampiringiringy masonà mizahazaha ô? Misy raha tsy mahafaly anà moa am raha nivolagniko igny te? Ehe, tsy zany loatra fa. Tapi-dalan-kaleha boka zahy madame ô. Ao vavahagny atsika e fa hihinagna atsika. Ana zany madame nagnano raha ko contraire edy e. Isan'andro zay anao fô mivavaka hanigny atsika tô. Izy ke ndraiky atana za koa hivavaka sy tony any. Zily fasy fogna e. Misy dikany Jofa hoe mahatonga za minenagna zany aminà. Zaho mbô te hiregny anà mivavaka. Bon, hivavaka atsika e. Atreha sakafonay. Jehovah mpagnome soa. Velominà ny tenanay. Senay tanjaha koa. Amen. Akory ke. Tsy izy igny. Magnanjany moa atan'olo avy mivavaka magnano akory ke zany. Tss. Hanamboka magnambanimbany zah am fivavahagna toy. Ary tadidio tsara Claire a, zah nampiditry anah nandeha nivavaka. Tamin'ny anah voalohany nivadiky tato, mbola tsisy raha hainah makasiky fivavahagna zegny. Ary raha regniky, moasy be arô Léopold anadahinah. Anah niala avy tagny mbola manomponompo tromba avy tagny. Zah aminjay zany Anarinarina azy, nefa za amin'ny olona mpiditra na nivavaka. Oa Jofa ô! Ino moa raha voasarotra ao amin'ny baiboly akao ô? Le voalohany mety ho farany ary le farany mety ho voalohany. Dikan'izany, anà koa nivavaka talon mbal manonta, mbal ho very koa anà. Za tafara ndraiky vao nivavaka ary tena nino. Mazava ho azy za voavonjy. Ah! Ino haninao eh? Magnano be vava keo izy. Tss! Izy amin'io olo katize. Ino moa katize zany? Quatrième génération zany. Olo nivavaka tafara zany sao tsy hainà. He Zagnahary e! Mamelà heloko ny vadiko fa tsy fantatra zay atany. Ha! Io boka problème nareo. Avy amizay ahodina ahodina akato nareo tsy masina. Nefa nareo namoafady nandeha ta l'église re lefaka aby reto an! Azovy zany fagnomezana tsiny zay eo aminareo are kofa tsy masina fanafody namezanareo reo. Resaka avy ambarako are kofa takatra nareo aza fanomtomogno aminaha toy mandeha tofa re andatsako varotra menakavy. Zao izy mosy be o! Zay nandeha nivafa kony tsy hoe misy finoagna e! Fa noho ny fitiavanay madame nay fogna mbô nagnaraka hilagna agny. Ya, tena marigny zegny masobe o! Tsy ndivavaka loatra raha dianay tagny fa madame nay nanongo zahay tagny ke! Voatery nandeha satria madame tegna tiagna ke! Fa za ndraiky gaga moa sy maro manamboady va kôly mivavaka re o! Satria kone madio zare amin'ny. O za dadilahy, asanay atao mô tsy manjary atao agnaty l'église ka! Mbô zazavoe le agnatin'ny sikidinao ka dadilahy azafady. Andraso kony somary tester-ntsika lahatra de tsy tô ihagny satria bôka fahitagna azy efa karaha feno fahotagna zao tontolo zao. Aiza zalahy olo fa tegna nandinihin-tegna nieritreretigny fa tegna mpivavaka mbola manota fa magnano fahotagna fogna. Ary ry le maty mbola maro magnano mijikijiky mandeha mitafy satragna alahaty mangala haody ratsy. Ha! Nefa zare mivavaka isan'andro. Foha! Areo avy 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 andrefagna avy antignanagna miboaha eto aboaha koa ny marigny manjary idirantsika mô agnatin'ny Eh tragnony Andriamanitra. Hum. Zao zalahy izy e, mi-test aloha ary aminazy to fô izy teo ndraiky hitako fa mety tsy haharatsy be manakory. Voalohany aminazy to iato somary testenare hely miditry andro aligny amin'ny eglizy edy zalahy fa re koa fa tsy takitra amin'ny andro aligny io mahazo matoky are io tohizanareo hasaratsiatanare. Ohatrany mbola misalasala zagny mosy be o, tsy ao ndraiky hanahiragna zahena zagny e. Ambarany marigny fa ha ho ratsy zany. Han! Mbola mamaly fo fahitako are. Efa masina koa izy mikoragna aminareo akeo magnambara raha jiaby zany izy ambaranare io e! Manjary agnandramagna, andramo fô za matoky anareo tsy ho takatra aminazy tô e! Ary za somary gagagaga an! Misy boky zay namen'ny vadiko za, mivôlagna hoe aza mangalatra. Ohohoho! Aza volagny ato fangala-baraka zaho. Moa? Ya! Tsisy fagnahy zany koa raha volagny ato. Zegny takony tamin'i Matio saotra raha zegny tamin'i Mose. Ho aza lahy ingahy toy e! Aza volagny akato fa tsy mety. Matio! Reo koa fa sangisangy ratsy miboaka reo e! Nda mody ao reo. Oh lava be kely. Mbô janody resaka Matio zegny. Ah tsy de nidirany resaka Matio zegny. Mbola nivolagny ingahy toy fa tsy volagny ato Matio zany. Ah azafady masigna e. Ah zalahy. Zay zala fô mahazo mandeha nareo fô tester-nareo izy haligny toy e. Mahazo mandeha nareo fô io heky be fa tsy mamototro. Ah izy koa zany mosy be zahay doko handeha e. Andeha hagnano raha tao ato asa homby koa. Ambilao agny zare fampiritarita igny. À l'église andeha anaovagna adalagna. Hum. Afodiko edy varavaragna an-tragno anah sao dia mbola mipody fogna pody ody ratsy igny. Fanimpanigny mihitsy zah zay takatra hegniandro. Tena fa mamo marigny. Ana io moa ingahy raningiaka ataoko leran'ino rô ary ana fanamo zany. Hoa! Tsy azonao hono moa raha mitavoahangy tô tô zaba. Ino moa raha mena be magnantô rô hum ha tsy ndraiky li. Hoa! Divay e! Hay! Anao mbola tsy marikaraha fa za ko raha tsy mahay toaka hafa ko tsy divay tô fogna e satria tô fa mitovitovy amy li anah. Raha tavoahangy hely ingahy fa mahamamo anah raha karaha raiky hely zay mihitsy tsy de miraiky e anah tegna fagaroan-draha oe. Bon, anareo manjary mody fa zay hipetrapetraka hely aketo amin'ny barazin'ny-tragnon'olo aketo e. Eh, ngiahy tô tegna mora fotraky e, kofa mahazo dividivena azy. Ia ngiahy, handeha za, mbola kena. Agny harivariva akany za avy mandeha aminareo akany. Fa tandremo na lavabeky mandeha amin'ny ragnanao agny, ha, tsy fagnaraka edy antsika e. Za zeto koa hitany mamy tô, ah, misarika koa e. Ary nahaizany za Stefano hely niova fo. Zanaka Jesosy. Raha ho aiza moa nandro haligny jiaby lavapeky? Afandia boaka haligny koa anao i? Oa madame, antragno ato baka mafana loatra, za hindeha antany agny angalangala rivotro hely moa, agny mba misy rivotro milamigny tsara be. Ary zao raha ambarako anao e, aza mipodipody antragno akato izy koa fa mahimbo toaka ny giaka raha giahinao avy agny, aza mandeha akato moa za tsy tia olo migiaka toaka no elin o. Epoka tsisy giaka toaka kony zagny e, za kony efa mivavaka e, miova fo. Fady mitoaka zany boisson fon. Ary ino moa raha agnatin'ny sac babenao i ka? Ooh madame, hary manko ny toy e! Sao za baka magnagny raven'olo, ato ry marteau, barre à pêche, maro feky kony e! Mbo any meso ato aby. Tandremo ndraiky sao mamono olo akagny e! Zany raha fadio am fiaignana mamono ologno. Hola vapeke! Ha! Taraiky kony atsika e! Anaboaboaho rô! Hitanà zany? Efa Stefano izy mikaiky anay ivelany zany. Ino tsara raha tianare hatà io? Zahay roa dia raiky. Mbô dibobaka hely hamangombango hely andeha mango boisson fa tsy toaka tô. Matokisa Valera, ato kony efa niova fo kony akato e. Hafa ny talôha vadike e, atokisa za fa tsy agny raha magnanjegny. Ah! Ragnô, karaha fa mitsiditsidika am varavaragna raha nankôry e! Zao raha koragniko aminà Stefano o! Ramose ki tandremo ampigiahinà toaka, fa avy aminà fogna izy mampiboaka azy haligny, raha tsy ary nahazatra Noelin raha magnanio fa tsy hainà koa retry nisy anà o mahay miboaboaka haligny fô vadiky. Ah ragnà koa misaora Zagnahary fa fa niova zay hitanao tsy za heky managno vadinà higiaka toaka. Zay ragnao eh! Hiala zay efa bonne nuit anà. Humm ok ho edy. Tragno edy eh! Ko misy olo magnonkogna za sy koafiny ko tsy manomogna aragnanakahy za fa hena le terme. Na na hanomogno agnaragnao izy koa mahimbo toaka na tsy ampidiriko fogna. I raha regniko fogna anao avy agny izy koa fa migiaka toaka na migadra aby tragno regniko fogna mahimbo toaka ny any. Eh bon ok oe! Bonne nuit chérie eh! Mouah! Ha zalah! Hum! Bonne nuit o! Dikan'izany boka anao io tsy hody. Hidoko amin'ny tanimboanao akagny. Ah madame, izy izy igny te hikoragna nandopitra fa moa tsy bonne nuit fa moa eh, avake za fa mipody tsy hela, 11 11 heures fa avy na 10 heures ake hagny. Zegny. Ah, antragno edy zaho miambigny fiaviana eh mahita azy. Ke karakory la fepike? Aiza moa tanimboantsika? Hay, calme na calme fa ze kony mbola bonheur a! Areo tsika matototry mandignidigny lera vodiny manga reo. Ah, tsy mety! Tsao fô tsika takatra couvre feu. Aleo mbola tsika andeha am bar aroa agny e! Aroa tsika mbô mirevirevy mia mandindigny fotoagna. Ana zay ndraiky ngiahy koa fa mamo mahazohazo dividivenà i tavela edy za rô tegna tsy giahy ke anah fô migiahy hely tapoka vera fô tsika fa miala de tsika. Akepoka tsy idiran'ny toaka ny any fa boisson mamy maventy fa giantsika atsika fa miala. Raisiko zany ndraiky tsy magnino. Aminahy ato misy 4000 aleo tsika migiaka aleo. Za zany ho anao commence lany fagnahy am raha tany Stefano ndreky lavapeky io tegna misy raha maizigny aminahy mintsy raha tsabony zire aiza ke andro am folo haligny jiaby tô mandeha miboaka tsy hainao ino raha ndeha tao andro haligny jiaby. Tsy hainao olo andeha hagnanto vaiavy, tsy hainao olo andeha hingalatra, tsy haina, tegna tsy azoko mintsy e! Marteau miaraka am barre à pince jiaby tsy hainao avekeo, meso jiaby karaha olo hamaky tragnon'ologno fogna, humm kô mbola mitohitohy fô raha tany Noelin oi, za zala tegna fa tsy mangatak'andro eky mô za hody e, tsy digniko raha magnano tôdisy ka za hempaka, halatralatra fô raha hiaignana akato alahelon'olo fogna vôla hoanigny akato. Ary raha tegna mahagaga zah aketo baka Hasana zay nefa tsy haiky nefa zahay mihinan-kanigny isan'andro ah! Gaga zah mandiniky fiaignananay ho ato aloha eh! Eh Jesosy eh! Angataky aminao edy mbô ho afaka izy amy hasaratsy anazy izy koa raha mbola magnano edy izy. Ave koa mbô tahia torimasoanah andro haligny tô mbô tsy hilinkilegniny devoly. Saotra Jesosy ô Amen. Hoy lava-peko reo. Avy aiza dirantsika amin'ny fiangonana tô? Hidrika amin'ny varavarana sa la fenêtre? Anà molefaka rô. Avy amin'ny varavarana hidirantsika rô. Eto moramora. Hey eh. Ary ka menomenona ody rô. Anà mo eritreritry ndeha hangala rakitry tavela ka. Ah nga atsika tsy misy alohan'izany fa ao atsika mahay zay raha ilaintsika ka na lambam-piangonana na ino na seza de isika mody fogna. Aiza lahy e? Allô? Zay, moramora rô nao e, sa ka ve boaka bar pince aminao? Moramora. Ya. Ao, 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 ao. Igny izy. Zao raha izy e. Anambelany za mandeha akamo misavasava raha akamo eto raha mandigny za antany aketo. Ah, oh, za tsy magneky zay. Mm. Tsy magneky. Rakitry jiaby efa tany agnaty sakinana avy ake mandeha ke za tavela ake. Ampilafo atsika samy miditra akagny magnovy rakitra eka. Tsondroko fô za nde patalogno anah misy paosy be tô hagny. Oh oh oh! Izy kia andro raha ndraiky mbo misy jiro ato za za azo tafanao ato koa tsisy raha hitako akato e tsapitsapy edy ino tô hum hum. Hein, ataovy fady rô lava-pika e, mampiresitry torse akato. Ary anagniako mampiresitry torse. Be, takatra atsika e, hitan'olo avy ambelany ba. Ato rô tsisy vola ndrakitry tavela e, za da vide foagna foagna tô ndre tô tragnondraky tô tsisy raha, ino raha azo azo alaintsika rô? Humm izy boka kofa tsisy, reto babafilaba madinidiniky reto ndesintsika e, reto lamba reto reto lafontsika hum ah hum hum misy raha reko rô zay lava-pika e, zegny izy hum misy raha mangimanitry zegny ah hanitry raha, tsy lavidavitry akato raha zegny. Hum marigny raha matriko ingahy tô, ndaro tadiavo zagny e. Za tsy kavagna boaka baflaby reto agny agny za mandigny anantany akagny nda zahavo raha zay mangamangitry na zegny a. Farifarikato misy raha zay. Be izy tô e. Misy ino rô? Ino? Divay papa divay. Za rô fa higiaka e. Tatero fô raha ka fa za higiaka. Poh! Hein! Heky iah ihany fa fotraka. Efa ndesiko mody reto niany le hazoko ampalakafo izy tatraka. Ndesiko bafla, lamba ampiangonagna. Labozia tô ndesiko koa han! Andeha hizaha. Zay tsy maintsy an-tragnon'ny Tompo misy za. Eh Tompo, vonjeo. Oye Jesosy e, milazana ho. Mandeha. Madame! Madame! Sokafy amin'ny varavarana toa mekimeky. Azao azanekao e. Lavapeky vadinao ô! Aiza lahy e! Tsy mahay mitoaka anah ka! Zah tô tsy adinga katoka anah zagny e! Sokafy mekimeky fa mako raha akato e! Henta o babe! Mekimeky e! Ia, andraso aloha sokafy. Ao, midira. Ok, ampidiro eto madame. Ino aby entagna marobe ireto Noely e? Raha entagna avy aiza lahy e? Aiza lahy mbola magnontany fa akory atao e? Ampidiro an-tragno izy tô, reto bafla maromaro, lamba, labozia, maro feky e, ampidiro eky e, aiza lahy e? Eya, harenoho eo, anontaniagna tsara ndraiky bako iboahan'ireto niany. Ao! Zay! Magnano ino izy mety aminazy? Ana maregny madame mitandregny hira silana maregny. Kiaka andro fa kotobohonary tao maregny. Anodikatra amizay tragno ambesy. Tsao misy olo manaraka za fa tsy digny hely eh tsisy afodiko tragnonay moa hoandry zahay. Ary mo Stefano tsy nagnaraka anah nagnatriky izy tato. Stefano mo ndraiky nipetraka tô. Lôsy nody am vady ndraiky agny izy nody. Oa vadiko, raha misy magasin misôkatra haligny mô rô? Zao raha ambarako anah madamo, aza magnontany zao question anah mô, antsika zay efa manankarena, zaha regny ambany mètre, ary valo mars ho avy, zay zay regny tena ambany valo mars anah de vita dy, antsika zay madamo tsika lefa handre kaloky ambadika eto, zaha andre kasy bifira hely, amaregny ataovy au fond izy maregny, samy magneno avake, nintsika mafimafy ndre môramôra, ao hoandry de ntegna mô eto mandinidiniky azy, hoy e. Ary natoa mra tsy ho andry karaha mihodina fô mra re. Ehe mbola mizaha entagna nividiana reto zay hizahavagna hely baka hoe manankôry. Ma mba maro eky lamba reto e! Nifômpôgno karaha olo andeha hinasa regny kondrô izy reto ndreo e! Ary kô mbola raha maro geda! Ndraso edy vavary kely izy reto zahavagna. Ma! Karaha misy sarin'ny la croix ndraiky izy tô rô! Tsy lamban'ny alitara Zagnahary, lambam-piangonagna. Andraso edy zahavako araiky tô o! Moa! Eh reto zalah tsy afana eh! Tsy possible bazary misy lamba magnano reto. Ary eveke aiza moa tany misy magasin misokatra haligny andia nividianany raha jiaby reto. Humm! Misy raha tsy mazavazava mintsy raha tany Noelin tongos nada. Ary zahavo baffle reto, baffle fa avy niasa mintsy izy ireto ndre. Hitanà fil jiaby ndre tosatosaka. Humm Hoandry aloha niany tô fa amaregny tsy vita question tô fa hoandry aloha niany tô. Zahavako izy igny. Izy igny maregny koa tsy mahavalivaly mahita za mody fogna izy. Moa tsy ndraiky vaky eky fiangonagna tô. Varavaragna napiapiaka ary amin'ny olon-divavaka ato mbola tsisy havy, mbola za zay raiky fô. Moa igny monsieur Joe fa havy igny mbla atoniky eh. Ah karakôry anabavy? Afa misy olo mô l'église eka karaha fa misôkatra varavaragna. Ma, zah naviteko nefa nagnanio eh na zah gaga. Zah navy teto fa napiapiaka dy varavaragna jiaby, asa zôny asa raha nagnanisa mpangalatra sa zôvy. Hum, kena zay zany tsy ary niditra ta. Ehe zah boka tsy masaky midriky akao eh, mbola voa fô kony zah tô eh. Hum. Zay de zay aloha tsika andeha pasitera fa raha magnantô tegna mahagaga marigny. Allo. Ary tsy mbola mandry aky pasitera amizay. Ih fa tsy mandry raha fandriagnan'igny loatra andro marandraigny jiaby izy edy olo namantsika hivavaka akaky ele fa mandry koa ary izy mitariky fotoagna akany any tokony efa monjogno izy zay. Ôty pasitera! Pasitera! Ya, ho avy rahalahy fa efa tsy matory zahay ato ka. Zay izy. Mandroso, mandroso hatrano anareo roa ka. Aha, izy tao niany pasitera tegna fa tsy tafandroso fa anah tegna miboaha tô e, mba zavo hely varavaragna fiangonagna antsika roa fa tegna nisy namaky e. Ha, zany? Aa. Fa misokatra zany izy ao? Ya, ranabavy io vao tonga fa nahita azy nipilapilaka izy zany tsy nasaky nitsofotro tafa nandigny nandigny ologno. Hum. Ary lakilen'ny fiangonana io aminah akato matoa izy zany nisokatra magnan'io, tegna nisy namaky zany. Azovy ko olo nampiasain'ny devoly hamaky tragnon'Andriamanitra io. Ndao koa ny zavatsika zany. Hum. Na i varavaragna na tsoaka io mandrimandry mirimba i hany. Ha! Jesosy ô! Azovy olo navita raha nagnantô i. Andao, andao tsika telo hiaraka hiditra agnaty fiangonana ato jerevantsika inona zavatra tonga andreo ato malôha. Humm! Lamba ny alitara jiaby tsisy tavela eh! Raha nanankory. Humm! Raha mbo atanjare ino koa lamba aby regny? Donc olo tsy mivavaka mintsy masaky miditra akato mangalangalatra raha magnanio. Mety io angamba hitany fa mahasoa azy e! Dia noentiny agny. Ataony inona nefa igny? Hein! Ary baffle ny pasitera tsisy ekeko e! Andriamanitra anao! Ino eky raha ampiasaintsika tony ihany amin'ny dimanche? Baffle fanamafisam-peo anaty fiangonana nanjavona! Dika zany tsy olo raiky nahomby raha nagnantoy. Zare doko mieritreritra rakitra atao akato io ampandregny akato zany matoa zare nahavita nandeha namaky tragno io mety ndeha hitsapa rakitra donko. Anady ranabavy mihodigna ambadika akato sao de efa nindesin-jare koa lambin'ny divin hely akany ndraiky ampolin'ny fiangonagna rô iny. Ah ya! Humm! Raha ologno avy aiza? Wa pastera! Wa pastera! Wa Messie Jofa! Avy aty! Akakony misy ologno e! Nagnino? Misy ologno ka fotrika ka! Aleo zany zavantsika pastera e! Aleo zavantsika zany! Humm! Izy tô! Raha tavandry sa raha nagnino? Hein! Azoko io! Mamony divin tô zy pastera e! Hitanà tavoahangy? Dikan'izany nataony latasy zany divay jiaby teo de izy fotraka io. Tô dreky izy ndraiky ty. Onjono izy. Moi za tsy masaiko magnonjogno iny ihany ko miala ake tsy tagnako e. Tero anaovako azy. Maharegny tsara be izy iny ihany. Hehe. Ô tovolahy e! Tovolahy e! Ô! Ah, laolo toko, raha misy io zalahy. Zay tana, zay tabitabegny to moa. Zay tsy mamono vôlanao, mamono vôlan'ny pasitera. Tody ve nazy to? Ah, zay misy fanabataba de. Ampiangonagna na i rahalahy fa tsy agnaty bar a. Mifohaza na zay, mifohaza. Ampiangonagna? Eh! Oa, pasitera. Poa! Pasitera. Hein. Ino raha natanà tagnatin'ny fiangonagnanay toy? Ambara zahay zie i. Malahelo mitsy za rahalahy mahita rano ataonao io. Mba ino tombotsoanao sy raha tianao natongavana natonga anao mamaky tragnon'Andriamanitra ty? Sa mieritreritra hoe misy rakitra tavela angamba ato sa inona tanjonareo magnano raha magnanty? Tena mifona za pasteur eh, tsy kiniako marigny kony raha toy eh, na za ine taitra eh. Aiza moa izy tsy kiniana aky. Varavaragna fiangonagnanay jiaby naratinà napiapiaka. Avy ake aminjay en plus ke zany bafilanay natanao aiza. Ary za mandiniky tsara fa anà tsy maintsy misy nama satria anao fotrika am raha nigiahanao io mety tsy nahatonga bafla io. Aza avy aminay azovy namanao. Tena mifona zalahy za eh. Amin'ny atrehina re zeo satria tena tsy kiniako marigny tolakôlogno zegny za aza gadranare tena misy namagna marigny ndraiky za tsy magnino ndraiky fa ampodinay raha nare. Zao izy rahalahy a, ataovy hevitra hipodianany baffle zay aminay eto fa raha tsy apodinareo zay, zay mahay raha ataonay nareo. Ehe, aza matahotra anah pasitera fa tsy maintsy ampodinay raha zegny. Oa pastera, ke mbelambela magnanifogna raha i tsy ndesigny am fanjakagna akagny hologno? Aiza ko nde zahoanare bafla zany izy votronareo i. Zao navatsika anazy ranabavy, atsika olon'Andriamanitra, za moa pasitera anareo, anareo anisan'ny loholona anaty fiangonagna akato, anah moa diakona lasitegny, ino ma tombotsoantsika raha ohatra ka nagadra anazy? Ary atsika rasite koa moa anisan'ny olo mpagnano soa amponja ao, ary mivavaka ho an'olo voafonja ao mba ho afaka gadra. Atsika ndray ve ampanampy isa olo higadra agny? Koa fa azontsika raha tsika very, efa isaorana ny Tompo. Zao izy Jofa, ndaona magnaraka an'io tovolahy io de ampodianao bras-tsika jiaby aminazy agny. De eto za rahalahy mba manentana anao, mibebaha anao fa efa akaiky ny andro farany. Ehe, za fa tsy hagnanoky za, ary mifona aminà koa za Jesosy e! Tena nangalatra an-tragnonà za, madongoalitra ankilan'ny alitaranà za Tompo ô! Za fa tsy hagnanoky! Mamelà ny heloko koa nareo zay miatrika aketo. Zao raha ambarako anao rahalahy a, za malou mamela heloko anao, ary haiko Tompo Andriamanitsika mamela heloko anao koa, kanefa ny tsara tadidio fa aiza magnano eky, tsao ho avy aminao ny ratsiratsy ny teo. Bon, Anao mitsangàna, aleo tsika. Tarito amin'ny tany nagnateranareo baffle baffle anay zany izahay. Raha taxi moto ny ino zany ambaravaragnanay toa ary tsy Stefano. Pe! Fa baraky eky eh! Ary mbô zo moa ray aman-dreny miaraka aminazy io ingahy lavaboe toa hagny? Hey eky niany doko mba higadra eky toa niany ko fiangonagna avy etoa eh! Ody rô! Ody ehe! Sokafy lakoronà rô! Raha misy ino rô? An! Hagnino? Toa moa ingahy namana nahomby raha io rô? Ya izy! Ya, ary salama tompoko ô, mbola tsara? Ino problème? Misy ino? Zao izy tovolahy a, raha nangalarinareo ta leglizy ande ngala zay zay ary isaory Zagnahary fa zahay mbola tsy nigidragidra anareo tamponja. Eh, anah ndraiky moa tsy mpitandro filaminana le chef. Tsy ao baka karikary e. Matahotro. Dikan'izany mahay matatro fô nareo magnano raha tsy manjary io. He! Soa ihany o mpanompon'Andriamanitra nanaovanareo raha tsy manjary io. Ary zahay tsy mamaly ny ratsy. Io koa tantany hafa nanaovanareo io. Nareo zalahy tegna nihinagna eh! Allo, ahondraminareo rolahy raha io. Oh oh, allo eh, ahondramo Stefano oh. Ary aiza moa ragna? Nangala rano antrana mekimeky fa halako hitany kone, mekimeky inga. Allo, ah zalahy. Ah, ya ya, allo. Eh, ah, ah, labozia commence efa nihegny raha tô ndreo. Labozia oe. Kabary labozia zany ajanona akagny fa zany tsisy raha ilagna zany fa bafla ndraiky lamban'ny alitara zany fô raha ndeha ilainay zay tsisy eky. Ia ia, mbola akato aby jiaby mba tsisy lafo eh, izy tô. Aleoko eky. Anare le kely miketiky magnanognano foagna nare io, ino koa raha ilanare lamban'ny alitara re? Sa nare tô akato hamorogno fiangonagna manokagna koa? Tsy zagny ndraiky zy ray aman-dreny fa nagnantegna rakitry jiaby milôgno am-piangonagna de nivakinay nefa tsy tarakitry moa ireto raha tavela tany indesinay nody ary saro tagnam-pôly boka andeha hody a nandeha minta tsy ndeha raha moa tsy marigny le chef ô! He! Anare zalahy aza magnampôdy eky amin'ny magnaraka fô raiky aminare zey magnaraha dianay mivavaha mafy ary izy koa avy amin'ny eritreritrinay ô komitim-piangonagna edy he! Anare tegna saiky nigadra eh! Fa noho ny le raha moa raharahan'Andriamanitra dia sarotra hamaly ny ratsy. Eh eh, misaotra anareo eh, tegna misaotra misaotra moa, tegna mpivavaka marigny anareo eh, izy koa tsy zagny donc tegna tagny koa eh, tagny tamy zamanay tagny koa jiaby igny eh, voatatitra aby jiaby, makory, pare chef ô. Bon, zay, magnanaova koa magnaraka he, mahazo mafimafin'igny anareo. Sao dia nareo mihevitry fa handefitry fô zany olo takatrare io. Eh zalah zalah eh loza re loza ro zah ty kanefa amin'ny fanakodoboko raha e ary zinga avy amin'ny tany fotroka tamin'ny duvet fogna ke giah raha tsy zaka zah vola zay fotroka tatratsika zay ana ngiah tegna mba moramorana io tegna misy anona io hum. Ooh na za tsy gadranjareka e! Hein! Za ko raha mba tsy te andeha agny, ana fa zatra azy tokony mandeha akagny. Oa! Kara nivonogno raha nagneno mafy be tegny, nisy hira tiako ndrozy igny teo eh! Kara nivonona ndraiky. I raha igny kony tegna fa fa nazon'ny tompony madamo eh! Nafy teza re ty. Dikan'izany zany hindrana zigny te efa tsy nintsika. Ia baka! Raha nampaesefako ny zegny ny ramigny. Aooo, atako fa halatra. Izy kô halatra edy igny nahita za lefaka tsara be ô na. Isaoragna edy izy igny tsy halatra mô raha nindramigny tamin'ologno. Jehovah ô, deraina Ianao, ankalazaina ny anaranao. Izao rehetra izao manaja Anao, fa Rainay ô, mandrakizany. Fa Rainay ô, mandrakizany. Jehovah ô, deraina Ianao, ankalazaina ny anaranao, izao rehetra izao manaja Anao, fa Rainay ô, mandrakizay, fa Rainay ô, mandrakizay. Ny tenin'Andriamanitra izay hotorintsika amin'ity andro alahady ity dia voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona, toko fahadimy ambinifolo, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy. Jaona toko fahadimy ambinifolo, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy. Rehefa samy mahita isika dia toy izao fivakin-teny amin'ny anaran'i Jesosy. Izaho no tena voaloboka ary ny Raiko no mpanamboatra. Ny sampany rehetra eo amiko izay tsy mamoa dia esoriny, fa ny sampany rehetra izay mamoa kosa dia amboariny mba hamoa bebe kokoa. Efa madio rahateo ianareo noho ny teniko izay nolazaiko taminareo. Mitomera amiko ary izaho aminareo. Tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy, dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izaho no voaloboko, ianareo no sampany. Izay miray amiko ary izaho aminy dia mamoa be izy, fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Ray Masina ô, manamasina anay fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny teny izay novakiana teo dia fanoharana ny amin'ny voaloboka sy ny sampany. Eto Kristy dia milaza ary manambara fa Izy no vatan'ny voaloboka ilay mitsiry hita maso. Ity voaloboka ity baka tsy misy amintsika atoy fa any amin'ny afovoan-tany tegna misy izy. Ohatra Antananarivo, Fianarantsoa. Ary voaloboka dia karazana kakazo maro sampantsampana, ary amin'ny sampany no misy ny tegnany. Dia niraisin'i Kristy ho Izy ny vatan'ny voaloboka, dia isika kosa ny rantsana izay mipetaka aminazy. Ary natsatreriny teto fa raha ohatra ka tsy mipetaka aminazy ny rantsana araiky, dia tsy afaka mamoa tegnany izy, tsy afaka misy zavatra hohanigny aminazy. Inona ny tena hevitra an'izay teny izay novakiana teo izay? Isika olombelona dia mpanota, tsy mahay mamorona ny zavatra tsy misy. Ary efa haintsika tsara fa Kristy dia Zanak'Andriamanitra, Andriamanitra velona tonga nofo. Raha tsy mahay miaraka Aminy isika dia zava-poana izay zavatra kasainao. Tsy afaka mamoa voa tsara ianao, tsy afaka magnano raha tsara ianao raha tsy mitambatra amin'i Kristy. Tsy afaka ho fitaratra amin'ny fiainana anao raha miala amin'i Kristy. Ka eto aho dia manentana antsika ry havana malala, ranabavy, vahaolana ho an'ny fiainanao ny fanarahanao dia an'i Kristy, tsy fisarahanao aminazy. Inona moa mampisy elanelana eo amintsika sy Kristy io inona? Dia tsy inona izany fa fahotana. Raha fahotanao lalina dia lalina, ny fahotanao no ataonao vendohan-draharaha amin'ny fiainanao andavanandro, dia tsy hahita mangirana anao amin'ny fiainanao. Tafisaraka amin'i Kristy ianao, ary ny fisarahanao Aminy dia miaina an-jambany. Mazava ho azy fa ny fahotana dia tambin'ny ota. Ary rehefa manota anao dia ny fahafatesana ao ambadik'izay. Ry havana malala, meteza anao hanara-dia an'i Kristy, fa ny fanarahan-dia Azy, Izy no hialoha lalana anao amin'ny olana rehetra, mpangalatra anao, mpijangajanga, mpisotro toaka, Ataovy vendohan-draharaha ny fanarahan-dia an'i Kristy fa ho afaka anao amin'ny fatorana mahazo anao izay. Ka dia ny hafatra apetraka amintsika kristiana izay manaraka ity toriteny ity, tsy misy olona tanteraka na dia iray akory aza, fa samby efa nanota izy rehetra, isika rehetra izany. Mibebaha fa atomotra ny andro farany. Izay ary ny anjara toritenintsika androany. Ka dia mbola hiara-hivavaka tsika. Misaotra Anao izay ry Tompo Andriamanitray ô fa tafavory amin'ity tranonao ity indray ireto ondry marobenao ireto. Enga anie ho tafalatsaka ao am-pony, enga anie ho raikitra ao an-tsainy ilay teninao nafafy teo izay. Mba tsy toy ny rano navalana amin'ny lamosin'ny gisa anie fa tena hitondra mody izy amin'ny teny izay natoriana tamin'izy teo izay. Iasao ny Fanahinao Masina tokantranon'ny tsirairay, ny toetra ratsy izay ananan'ny tsirairay ihany koa. Afaho amin'izany fatorana mafy izany izy. Misaotra Jesosy ô. Amen. Maro manambola ho mivavaka amin'ny fiangonana toa i. Zaho maloha tena tsy tsofotsoka agny, he be moa ingahy nagnoro entana taminakahy igny, mbola casier ingahy lavabe ka igny. Nanankory moa na kara nitsangagna. Nda fona aza avake havy, nda fona miditry. Mbô hoe nandre ty nipitrahako ave. Zaho ko meta place fogna e, mantera fogna lako tafiditry kamo hafa fô tony agny. Ouii! Mbô tsara eky poketran'ny vaiavy ndraiky lambanazy igny e, ensemble mintsy izy regny ndre, mitovitovy hoana, mafinaritra. Ma! Tafitsiriritra raha ninôloko nentegna e takatra jaly tsy afaka tô. Mbô ndao kena miditry akagny e, eto za mantotry an-tany eto mandigny anà tafiditry za miditry, mbô ndao ko madame ô! Eh ie. Ao iaho kevas. Za mbo raha fa fidirana sa sao angaha mitendritendry orgue ny menitra hira zany hum lagny mbola tsy izy ambilaza mitototra ake eto ambony vato eto mandingindigny lera olo jiaby tafiditra jiaby fa haiko tonga de fa tic tac le ba ary ho aiza moa Stefano toa e ndraiky madame onazy zaha fô zare hum karaha vao misy jery manjary fô agnaty loha babako be igny zaha lôha amin'io lôha geda be fagnahy tsy manjary fôgna ha itovizagna. Andraso ledy chérie za andeha amin'ny namako reo izy matotra entandreo hagny. Ehe ana mila miaraka aminah miditra leglizy fona ze tsy mandeha magnatogno azy arô ana. Tsy raha haiko raha atanare zey. Aô za tsy handeha re. Areo amin'ny fa malaza ratsy mbola mikambogna fon. Moanenkany e! Tsy nambelan'ny vadiny agnatognatoa e zaha zare. Ambilao agny zah tsy mijery, tsy jereko. Ary vaiavy hely igny tegna tia mafy lôha, tsy hainy marigny dôko agnatin'ny lôhan'ingahy igny tsisy raha manjary. Ha! Blakeo izy. Oa lavapeky, ino fogna moa raha tsy idiranao à l'église io? Madamo, mandigny rakitry mikenkegny hiran'ny rakitry igny Tonga defa mitsofotro zah fa henà tohiny. Sady vaiavy mantotry marikitry zah ka misy sac tsara be zay aveke misy téléphone misy vôla ko agnatiny eka. Zay niany tsy maintsy angalariko fô izy kofa mandeha rakitry. Eh azafady hely Zagnahary mô zah tegna tohanagna raha tsara eh. Mazava ho azy, anapaka boka izy, za mitondra izy mandeha milefa. Ataovy madame ô, fa henà ny tohiny koa. Ndao eky boka na ndao, ndao. Mekimeky fa igny any hitan'ologno e. Midira madame ô. Ya. Moi tsy nampoiziko ravady eh. Ampiangonagna misy olo mangalatra? Sa kena ze very? Calme anah madama fa tsika ze miandry pasitera, asa ino hevitry ny komitim-piangonagna mahakasiky raha misy zey. Hay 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 efa ato jiaby moa nareo io. Zay magnano mbola tsara anareo malôha zaho. Ya, salama pasitera. Mbola tsara pasitera. Ma azafady pasitera tegna malahelo zahi. Telephone nividiako lafo be igny very. Tsy hita popoko agnaty fiangonagna akato. Za nandeha nagnano rakitra zany po de fitagny efa tsy hitako tam sezinakahy te. Nihina baka madame mbola téléphone fô nihina ze sac vola aminy akagny aby jiaby zay avy nagnatitra rakitra nagnanigny lôsogno eh maza zero miasa lôha eh. Zao izay ambarako anare zao ry ranabavy sy ranadahy, tsy mbola voasambany mitranga ty toe-draharaha ty ary tsy tokony havarina anareo fa iny raha voasoratra anatin'ny baiboly ao. Raha mivory zanak'Andriamanitra, mba mivory eo koa ny devoly. Ino raha mahagaga anareo amin'izany? Ary tsarovy tsara fa efa tongotra ny farany. Efa tsisy raha manjary, efa anjakan'ny ratsy fiainantsika olombelogno. Ka noho izany, miambena ary mivavaha fa efa tongotra ny andro farany. Ke ino zany pasteur fepetra azontsika resigny? Atsika koa tsy mandray fepetra baka mahay mitoha fô hasan'ny ratsy magnania am fiangonagna atsika ka. Zao navatsika anazy e! Satria moa zany efa nahatratra an'ilay mpanga mpamaky trano fiangonana regny atsika farany teo. Dia mbola nihitatra amin'ny raha hafa koa zareo. Ary miara mivavaka amintsika ato misy mpitandro filaminana maro ato. Aleo angamba ampiandraikesintsika zareo ny raharaha dia eo tsika mahita ny tohiny. Hosamborintsika zareo. Fa raha mbô ngatahiko aminà pasitera kô takatra zare, tegna mbô gadragna fa tsy avôtrivôtry magnano treraiky te nangalatra bafla igny e! Izy kô vôtrivôtry magnan'io fô rarôtin'ôlo bôka tsika am fivavahagna antsika tô. Moah nihinah ko ndriky raha nah very fô raha mampiasa lôha zah vôla nah ndraiky sakenah igny ino fô raha tegna mampiasa lôha zah e. Fa zao malôha izy, le ôlo tratra nangalatra raha talôha ka tampiangonagna antsika akato, andeha hijokoky antragnon-jareo agny, sao de mbôla zare fô nahomby raha aby regny. Zah ze andeha akagny, ary hitondra mpitandro filaminagna mintsy zah akagny. Ma mba tiako raha tanà zany Monsieur Jofa oe, ndesy mpitandro ny filaminagna agny zare. Fa zao e, raha ohatra ka voaporofo fa zare nagnano azy, za kosa aloha tegna miangavy anao Monsieur Jofa a, aiza tonga de efa gadrainareo fa indeso aminahy tô zare, mba tiako ho hita na nataonjareo marigny le raha na tsy nataonjare. Raha ohatra moa mbola ery zalahy le tratrantsika tam farany regny mbola zareo ihany nagnano io, ataoko angamba fa efa tsy hiova zareo amin'ny fahotagnanjareo e. Dia mety ho avy aminjareo amin'izay ny mafimafy noho ny le teo. Zay fa mahereza aby e, mahereza mivavaka. Aiza manikozongozogno raha magnanigny finoagnanare. Tano mafy ny finoanao mba tsy hisiaka ny satroboninahitra ao. Mahereza aby ianareo rahalahy sy ranabavy isany fa tsy moramora manaradia an'i Jesosy zany. Zay, amen-dalagna nareo e. Zay, handalo zahay Pasitera. Nay aby zany Pasteur eh. Chérie, arahabaigny anah tafiditra ny fikambanagna e. Anah tô mbô maharaka ihany fa anah tô tafiditra ny fikambanagna fahotagna anah e. Ok, tegna tsara be. Uhum, tokony rô voalohany sady farany e, za tô mbola nagnano tô mazagna mô, tsy joroako angala baraka za amin'ny hatsaragnana. Nagnaniko zahay teo e voalohany sady farany e, nefa ze zatra tamagna baka taoko ra vola malaky jusque Stefano hoe ngiaka divay ta l'église nifotroka be ta tratra andro ta avy eo voasambotro hein ataovy ny fô boka figian-toaka e. Any mba savegny hely madamo sac tao ato asa mba misy vola tao ato save baka humm téléphone vola eh nanjary eh. Hitanà téléphone android aroa reto ninaha a, vola reto tsy hay sa hoatrino izy reto raha saigna aminà jiaby. Mbes madamo tao tazomy akagny araiky tao hoe ary ino mba agnatin'ny baiboly ato oa 500 200 ariary zato madio be tao hum za tsy mila raha magnano tao ataovy akankagny misisisisiny egny. Humm! 250 kony rô totalin'ny vôla ataondreo e! Ouh! Matesara e! Azahoagna varigone araiky zagny madamo eh! Pare! Ouh! Eh! Mbô misy fitahiagna kony tonga amintsika toy eh! Raha manjary fô tonga, zahavo ze vôla azo, téléphone misy, amin'ny koa android! Hanjary kony eh! Mbô tomoagny fô tompony tô zay ho agny, marary fô, voan'ny crise cardiaque regny. Heheya! Hii! Madame ô, tegna mba misy vola ariarigny hely madame e, ray aligny fô angatahako mô, andeha mibamba ny hely, higagaka hely mô, haa! Fahasoavagna avy. Hum! Fahasoavagna halatra l'église tôzikeo i. Ma tô tsy fahasoavagna aminahy na za fogna hibebaka aveke, za kony rô hivavaka e. Eh! Hela narignesako ein, amponga be manitsara, te koa te, tsary miôva. Sady za zeo efa tsy azonandry hakaniky za ze hifindra fiangonagna hafa koa zaha amiko za mahomby aza ary tsy maintsy mahazo fa madamo sady zaha maraigny andeha hamoha sobe o izaho masobe tsy mahita ino hevitra azahoako rakitra tonga de bataiky izay miboatina sobe ndesiko mboa tsy mila hitan'ny olo jiaby am-piangonagna ka. Pe, efa hisarika atsika izy koa fa nagnano raha nagnano zany anao e! Ah bon, ato ny tragno sefo e, tô hagny. Ah, ka izy io ma zany manambady ma le zalahy io ao? Ya, manambady izy. Fa na de zany sefo Galbert a, tokony miomankomagna tsara tsika fa sao de ho grave raha ty, sao de misy basy baka aminjareo akasy fa tsara tsika mognomagnomagna. Sady ingahy teo anie tsy sambany nagnano azy le zalahy ze io e! Izy izy namaky fiangonagna antsika tamin'ny talôka te tamin'ny baffle verivery igny. Ha! Hitanà zany? Matoa izy masaky mamaky fiangonagna zany, mety efa misy arme aminazy ao, ary tsy vita arme aminazy akamo tegna tegna le grave zany e, dangereux. Ah zao izy Monsieur Jofa, mijanogna tokotany anao fa aleo zay mirahalahy ndeha hiditra ao. Ok, za hijanogno eto. Na de zany hoana za hizaha tompo vato moa sao de efa raikitra oaiaoaianareo vakany ihany. Hum! Tsy nagnonkoagno mihitsy ko ny mpitandro filaminagna regny, tonga de nitsofotro e. Eh! Aza misy mihetsika nareo a! Ino vola voaisaisanareo ty? Ndraiky telephone roa aminareo io. Eh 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 oa rô! Anao moa ity lefa kaiza rô? Za tsy lefa fa juste agnamboatra position fô andeha helekety fô zara sefo ô! Are moa handeha ino tô? Manakory sefo? Takatra zare? Ah! Re zareo e! Asa nare raha maromaro mipetrapetraka aby reo reo. Andraso hein! Saky ny madamo tô hagny tô téléphone anah! Andraso correct toy tô téléphone madamo zare reto tsy afany eh! Aa! Mba porofoy aminay kony Monsieur Jofa mamariko hoe téléphone io nihinao. Hum! Zany tadiavinao sefo. Code ny zare roa reto samby haiky nihiny madamo nah ndraiky ninah. Andraso vahako. Tana, tô ninah eh! Igny. Akory, nivaha eh! Nihiny madamo koa. Igny, Z. Akory. Aa! Tegna marigna fa tegna hita izy io fa tena mazava be mihitsy fa nenareo marigna téléphone ty. Avake mbola tsy jiaby, totalin'ny vola tagnatin'ny sac io, 205. Avy eo tagnatin'ny baiboly nisy 500 madio be zay, ariary zato koa madio ave 200. Ya. De ahoana zany ianareo fivadiana reto, le mpangalatra aby reto, marigna zany sa tsy marigna? Ia, izay ny tendrika fa tegna fa nisahinay marigny, tegna tsisy vandy fa zy ndraiky sefo tsy za nangalatra zy fa i madame-nakahy tegna marigny, ary efa nivolagniko edy izy tamy zy, grave am-ponja agny e, ary za afa maligny topody agny, mbola te ndray hagny fô izy, alefaso aminazy fa fa za miala. Hum Anà za misary lefaka ke Noely e o! Anà nangala zy, anà ninday ho izy nilefa, ke mbola agnodiana za koa! Aiza ndraiky ke vaiavy votry za to ndeha vita raha magnania, aza magnano raha tsy possible ke de nao edy e! Eh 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 ela loatra, aza mifagnilikiliky eo nareo, rehefa samy boka de samy mandeha agny nareo zany ny dikany. Sady efa regniky anie ingahy a, anare mintsy namaky fiangonagna anay te regny, marigny zany sa tsy marigny rô? Ia ô, marigny ndraiky zagny fa zay tamin'igny kony efa nifona e, nikely pasitera. Ô, ô Galbert a, ingahy io e, i le le zalahy lavalava io direct ataovy menottes izy. Ah io koa namanao ankoatran'ny anao agny. Iza e, tegna mbola misy rolahy e, misy Stefano avec Moasy Beneze. Ah, Moasy lekely? Ia, Moasy e. Ao, mora hodiny zany, zahay sketo tsisy atakandro lekely, tarito an-tany misy Moasinareo agny, ndraiky namanà zany, allô. Ia, ia, allo tsika sefo ô, allo. Ary za basy andeha hody aminay ambanivolo akagny e, ah veloma anah Noely eo e, lerany nahafaka gadra koa za mipody eto. Eh vaiavy tô, vaiavy mpatsizany hely tô, mitetetiko ho aiza, tsisy mody zany eto, rehefa naman'ny mpangalatra de mpangalatra, allo nao. Mifona za sefo ô! Za tô tsy nangalatra, za tô tsy nagnano io, za tsy te higadra za sefo, za tsy nangalatra zany ambolanare za, izy fogna nagnano izy fa tsy za, tsy mampiraigny anare za vaiavy eto. Malakilaky vaiavy tô anao moa lefa defaka sa tsisy fagnasà mila vonoiko tefaka anao i. Hum Zao izy sy fotany koragna a! Za tsy nenagna taminjare ke hoe indana re mandeha mamaky tragnony Andriamanitra agny mandeha mangalatra agnatin'ny eglizy samby fi amin'ny fitadiavam-bolan'olo na amin'ny fotoa ninahy fitadiavam-bolagna anahy olo samby geda ke za nivolagna amindreo hoe ndare mandeha mangalatra rohy agny hagnano tatao zare tsisy fagnaha nagname vola be zare oh moi nameka ody baka za aloha tegna manasa tagnana manasa tongotro mihitsy za fa tsy possible. Aza be vava eo anao maso be tsy manjary ty sady heverinao adala zay nitondranao avy agny io tsisy agnanaovanao cinéma tiky. Izy koa ahodinao mafy ataovy manjavogna zay ndraiky sefonakahy io de avy eo amizay nareo afaka milefa nareo avy eo alefaso. Tsy firy kilo anah le kely fa vava be nazy tanao aminakahy anah zany tegna tompony ahody ratsy le mahatonga olo mangalangalatra i mpavandy io. Ya, tena marigny zegny sefo eh, satria fa maromaro ny raha laniny taminay, akoho, dôkotry, bengy, bengy bôka tena nampalahelo za sefo, raha aodinà tsy masigny, bengy eh aty rô tô bengy mazava lôha, ze naterigny tagny, ze ze mbala takatra fô. Koa za ze sefo am place nare tokony izy migadra satria izy namorona action io zahay mino tsy manjary e raha ny mandeha magnino tsisy manjary raha izy tegna tompony ze sefo izy tompony aody ratsy ary le problème zao le bengy tato farany igny mbola bengy nangalariny koa zigny tadiny kalesy koa nangalariny tagny ze tsy raha manjary mbola higadra fô antegna. Fa raha tena mampalahelo za sefo izy nivolagna hoe maso be tsy mahita ary na mikaro paosin'olo tsy hitan'olo na mamangy tefa maso tsy hita fô ary tamizany kone nisy asa hely aby ny raha nikarohigny aby paosy anazy tsy regniny aby nefa raha io ahy regniny aby fô merogn'olo ngiahy io tena merogn'olo. Sefo, dikan'izany sefo tegna tsisy idiranay mintsy affaire tô e, mbô votsoro aminjay moa zahay la tompoko ô, izy adaboho. Ah zao izy a! Ah tsy maintsy atao ma zany maloha PV nareo de agny am tribonaly agny koa nareo mifagnazava an'izany fa asanay tsy maintsy vitanay. Hitanao Sefo Galbert, Pasteur antsika kaboka tsy magneky iôlo reto gadragna. Asa manakory fandehan'izay? Programme nazy olo reto zany hindesigny hibebaka à l'église akagny de vitsôragna. Ah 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 Afa regninay raha nataonareo taloha tagny. Efa nisy raha karaha io fa navotsikinareo izy. De mbola zare koa magnano jeu io. Ke mbola hamelahigna heloko nare zany fogna. Ambilà lalàgna hagnafay zareo e, satria tsy fay zare. Ao, anareo telolahy reto miditry cellule agny vetivety fa misy vaiavy tô ta enquête. Malakilaky zalahy e, tsy ho voatefaka ake. Ia, ia, ô andeha e, ay e. Ary ino koa mampisangana môsy be tô? Sa mila ino koa anà ty? Hagnano hagnano pepesa hody ake hikarakara janareo? Io tsy miasa aminay aty. Ah sady zao izy moasy be e! Izy koa anao mafy, mba somary vakio koa io violon io zavako anao. Ola ol! Tragnony Andriamanitra vakinare zalahy! Ary tegna merigny ologno zalahy reo e, sady akady merigny Zagnahary koa re. Natolotry ny groupe Tsikwasaka ho anao teo. Namaky tragnon'Andriamanitra. Tantara nosoratan'i Franco Razafimbolavana. Ireto namelona ny tantara. Lianisoa Nomenjanahary. Erika Cecilina. Razafimeva Johnita. Nomenjanahary Marie Claire. Berlandine Prisca. Morafeno Françoise. Izay mampifaly balita karabo. La vabeky noely. Galberanoso. Razafimandimby Besson Sanjenis. Razafimanana Stephano. Jofa mahay misaoma. Joe Léopold. Ary Franco Razafimbolavana. Namaky tragnon'Andriamanitra. Nandray feo Razafimanana Stephano. Nandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika, Franco Razafimbolavana.